filomarika ravalomanana vahoaka ny fanitsakitro no tsena azy tao manajary. Fanendahana sy fangalarana moto marary mitomany ny mpitondra kodiaran-droa. Ady an-trano ny sampanoana Andrajoelina tsy magaga loha mihitsy no efa matsatso. Zoma 20 Febroary taona 2024 ankafaliana sy ampitiavana indrery. Tompoko lasy tompoko vavy ny tsodiako ny tokantranonao no sady hiara-baka aminao nahatratra indray izao fotoana ny fampalalam-baovao izao. Manasanao ampanajanana sy ampitiavana izay anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Araka ny narahantsika atao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia vahoaka ny fanitsakitro no nitsena ny filomarika ravalomanana tany Mananjary tamin'ity androany ity. Ny filomarika ravalomanana raha teo izay tsy nanadino azy ireo afantondra fanampiana ho an'ny mponiny Mananjary izay anisany niarambona vokatry ny fandalovany rivodoza Batsiray farany teo indy. Iarahantsika malala fa namela takaidragoavana ary nanimba foto-drafitra samaro tany amin'ny faritra Atsimonosy sy Atsinananosy iny ilay rivodoza Batsiray ka noho izany manano sarotra raha teo ihany koa izany vokatry izay fampiteha ny foto-drafitra samaro izay ny fampitanan sary avy any Mananjary miakatra aty Antananarivo ka noho izany rehefa vonona ny horonan-tsary mirakitra ny fanadihadiana momba izay dia ny filomarika ravalomanana any Mananjary izay dia arahintsika eo ihany ny antsipriany izay vaovao izay. Fa tamin'ny omaly dia nisy ny fionana teo amin'ny filomarika ravalomanana sy ny mpikatroka tiako Madagasikara tao Ambositra tamin'ny andron'ny omaly. Nandritra ity fionana ity no nanomezan'ny filomarika ravalomanana baiko ireo mpikatroka ny mba hijerena ny anampiana ireo avana traboina vokatry ny fandalovan'ilay rivodoza farany teo iny. Fanazavana. Dia tena iarahantsika malala tsara fa rivo mahery no nentin'ny Batsiray iny ka na tsy teto aminareo raha misy an'ilay mason'ilay cyclone dia betsaka koa mivoto eto sy ny simba tsy andalo tanàna misy ava zay koa dia zay no tonga ilay nijanona aloha anisan'ny vonin'ny cyclone koa ny tanàna tambany eto zany araka ny resan'ny ireo mpitondra fivavahana ireo. Betsaka koa ny fahasimbana teo amin'ny fiarahamonina toy ny sekoly fiangonana ny hopitaly ary ny trano fonenana na ireo fambolena sy ny biby fiompy. Betsaka tokoa ny fahavoazana ary tsy maintsy miezaka tsika manarina izany mifanampy. Ny fahatokavana eto dia anampy arak'izay tratra sy hiezaka amin'ito tratranay tsika tsy misy fanomezana venivelana akory afa-tsy ireo le namantsika ny Dilambato izay nanome fanampiana izay saorina be dia be tokoa fa nisy nanome avy any États-Unis, nisy nanome avy any Europa, nisy nanome avy any Azia ka mitondra izay azonay anampiana izay aloha amin'ireo le faritra sasany izay tena hoe tsy maintsy ampiana ary miara-miora ary mitondra ny teny fampinonana ho an'ireo rehetra izay namoy havana mantsakaiza. Ankinitsika amin'Andriamanitra tany ny fiainantsika eto amin'ity fandalovana ity ary mahafantatritsika fa tsy mora akory, tsy mora hoe aminareo zany hoe mijoro amin'ny fahasarana toy izao zany. Eo anolohan'izany fahavoazana zany dia toy izao ny zavatra tsy maintsy ataoko aminareo, afatra tsy maintsy apetraka aminareo. Tsy afaka nijery fotsiny tsika, tsy maintsy mifampahery ary tsy afaka nijery fotsiny tsika ireo havana sy namana mbola mety azo vonjeny sy atao izay ampaherezana azy. Fa milohan'izany aloha dia misintona sainareo rehetra eo mpikambana mba samby hanao hiezaka amin'ny fanaovana vaksiny satria raha ohatra 10,000 ny tany mpanao vaksiny aty Afrika amin'ny moyenne zany, ny atsika 2,9 ny any Europa efa mahatratra 7,000. Ty teny aminareo zany hoe teny ilaina dilaina mba hiarovana ny tena, hiarovana ny aina. Mety hisy ny fakiviny sy alahelo kanefa aza manary toky, tsy maintsy mitraka tsika. Zay mahatonga antsika hoe tsy maintsy mijoro, manana fahasahina tsika dia mijoro, zay zavatra nataontsika. Ny fahasakiana no tena zavatra lehibe ary tsy maintsy mifampahery tsika, tsy maintsy miatrika ny fanarenana izay tsy maintsy atao
hoe aminareo ny firaisankina eo amin'ny mpiarabelona sy ireo mpiaramonina no zava-dehibe ka aoka tsy hanavakafaka tsika aoka tsy hanilokilika mba misy foana azo anampinana sasany ireny eto dia manao antso avokoa aho amin'ny malagasy rehetra mba hifarimbona anangana ireo simba eto izay dia fa misy milaza sady fa tsisy mihitsy njarola azo hitoeranay mananjary na ny fatra iny fa tsy hanakana anay zany ary tsy asakana anay zany fa tonga any zay dia misy mananteny zay fa dia ianareo koa malagasy namana rehetra raha mba misy azonareo atao raha mba misy azonareo anampiana dia ampio zay fa tsy maintsy tonga anay any zany. Nampiseho firaisan-kina androany ny mpitondra kodiaran-droa na ny moto raha ny marimarina kokoa manoloana ny herisetra sy ny fanendahana izay niseho lany tatoato miatra amin'izy ireo. Ny antsipirian'izay avetranary eo amin'ny sary sirindra-tsary ny Mateo Prince. Tamin'ny alalan'ny diabe sy fampanenoana klaksona no nentin'ny mpitondra moto eto an-drenivohitra ny alahelony no ny firongatry ny famonoana mpitondra moto sy ny fanendahana ary fangalarana moto. Tsy vao izao no nahenona trangana alatra moto fa tao anatin'ny 3 volana teo eo zay dia tena nirongatra izay tsy izy ity alatra iray ity. Tsy mijanona fangalarana sy fanendahana fotsiny ihany fa tena mamono mahafanty mihitsy ireo mpanendaka. Toy ny tranga tetsy amin'ny sampanana Ambotrimanjaka dia maty novelesin'ny mpanendaka tamin'ny Boiron ny lehilahy iray ary nangalarin'ireo ondratsy ny motoany. Manoloana izany dia nampiseho ny firaisan-kina tamin'ny fianakavian'ireo maty no sady nisintona lakilosy ho an'ny mpitondra fanjakana sy mpitandro filaminana ireo mpitondra moto androany. Antananarivo iray manontolo mihitsy no faritra mena amin'ny fanendahana moto. Raha ny fitarainana hita eny anivon'ny tambajotra-tserasera sy ny fijoroana vavolombelona. Efa mihoatra amin'ny fefy le zava-misy. Efa tsy azo ipetrapetrahana intsony hoe vorivory etsy ary niezaka foana izay nanaitra teny amin'ny tambazotra fa mbola tsy nisy zavatra hoe vaingana hita. Ka androany zany sady ho fanomezam-boninahitra ny namanay izay namony ainy dia nidiny izay ety an-dalambe le izy tsy ho any de rorery fa na vahoaka malagasy ary dia mila an'izao satria efa paritaka le tsy fandriam-pahalemana misy tompon'andraikitra ao ary mila taiterina le izy koa tsy fanakirotanana akory fa fanampiana mba hanaitra an'le tompon'andraikitra zany mba hahafahany mandray ny tokony tandrify anazy. Raha hoe toerana mamay aloha fa tsy hitako intsony fa efa mamay Antananarivo izay ny azo lazaina naiza naiza le atsika efa mamay fa ino moa ny namanay zany teo Ambotrimanjaka efa be deabe ny kanseho teo fa amin'ity tsy maintsy izay seho satria izy ary ny tompon'andraikitra anay izay koa ny olana anay tsy manana tompon'andraikitra izay eo amin'ny fanjakana izy ny atononay raha misy olana enina ny hatramin'ny assurance ary tsy misy zavatra hoe tena natokana ho an'ny kodiaran-droa fa mbola mifangaro amin'ny tomobily zay ka izay ny antsoina manao antso avy zay eto ary manaitra ary mino zay fa hotaitra angamba ny tompon'andraikitra amin'ny zavatra ataonay tsy nanakirotana zay teo Zay anisan'ny victime koa tamin'ny herinandro naraha nandihana moto bandy mitondra GP menamena ndray mitondra rasinina samy double reo miaraka amina arme misy ireo bandy reo metaky mangalatra moto tamin'iny faritra Besarety iny fanenjika tamin'iny dia zay moa nandeha namonjy mpitandro filaminana namonjy mpitandro filaminana zay dia anjarany zay fa tsy satrany zay dia eo amin'ilay resaka fandriam-pahalemana zany tena mila tena ajaina mafy mihitsy ilay resaka fandriam-pahalemana satria raha ohatra ka hoe mandeha alina izy nefa moto tsy ara-dalàna no entiny tokony tsy ho avela mihitsy le izy zay zany le izy mila verifena daholo mihitsy zany ny papier-na moto mitovy ny karapanondro mive io moto io sa tsy mitovy zay zany mba engavianay hoe mitovy ny karapanondro mive ty papier misoratra aminazy ty zay zany mila mba verifena dia amin'izay foana ny fangalarana moto tonga dia hita ao le izy. Andranomaso nanaovany vadin'ilay tovolahy Antsoavo ho an'ny tompon'andraikitra ny filaminana amongotra tanteraka izao alatra moto sy famonoana izao. Manentana anareo fotsiny ahako satria rehefa misy veloloza vao hikoropako nareo miantso anareo aho hoe tsy ndrarainareo zay Araka izany dia manaitra ny tompon'andraikitra Isatsokajiny hijery akaiky
izao fanendahana sy fangalarana moto izao. Faritra tena ainona izany saika ho isan'andro ny eo amin'ny digina no 100 mivoaka any Pasika, ny ena bypass iray manontolo, ny lalam-baovao rehetra eto Antananarivo, ny NB Sarety sy ny maro hafa. Kosatrimo efa vonina ao ambadimbadikao ilay oronan-tsary mirakitra ny fatongavany filoha Karavalmanana tany Mananjary tamin'ity androany ity. Tsy ampiandrazo kely ianao fandeha antsika avetrany ary ny momba izay. Tokony tamin'ny telora tolakandro no nigadona teto Mananjary ny filoha Karavalmanana sy ny delegaciona niaraka taminy. Fanaretsaka ny vahoaka ny Mananjary mba hitafa sy hiresaka taminy vao nahita sy nahafantatra fa tonga i dada. Potika ny tranonay, sy mba fananana izahay. Io no ambety tenin'ireo vahoaka. Tsy naharitra ny filoha Karavalmanana fa avy hatrany dia nijery ny fahavoazana tena nisy. Ny faharavana sy ny fampotehana nandritry ny fandalovan'ilay rivo-doza teto Mananjary any no nitaraina ny reto vahoaka marobe ireto tamin'ny filoha Karavalmanana. Fa teo ihany koa ny fiatrehan'izy ireo ny fiainana andavanandro. Ya, de merah batengan ni ayu. Merah baba musa. Merah baba musa dengan aful macam presiden ada. Rapat cangkua. Biasa. Hai cangkua. Warga pemarai. Saya belasih. Berasinan. Kami zanmi saya tu. Satu. Tanah misalnya. Warga. Unjawara. Natunga tet flopiranena. Tolle uno alefana war umbulawa midem na videm rari surkom na dada mai chang zaitet ndrevo sampian mbula na zaya so ko chang na kel na sangana na rudang ran masu ni fana kare characha put yuso for mish vartunga tela mbe full guna de mena ka sa firta vangu sara samena ngaran shutu de varenga ba samena ngarai ka poka na wis amnula e fatari de mbai sara zane ha ataka ngamba ne fana no teleferika ria vula tukuna barlo na mzena nai fasimete nai fana bana teleferika tukko. Ny fahatsapako izao fahoriana mianjady aminareo izao no antony atongavako aty. Sarotra ny lalana, ampian'ny fahatapahana ireo azo sy ny fiotsahan'ny tany izay misakana ny lalana tokony andehanany. Saingy tonga aho mba hijery ny tena zava-misy marina eto Mananjary, hoy ny filoha Karavalmanana. Tonga aty aminareo zao voatonga mihitsy ahinao nandeha tomobile. Inona tonga taraiky ohatr'izao satria mbola nidy ny lalana, mbola tapaka. Eny an-dalana eny mbola be dia be ny tsakazo mibahana ny boloma be dia be tany manoto lalabe. Androany io vao misokatra. Tena nalahelo anareo mihitsy mba hatsiaro anareo eto Mananjary satria tena potika be. Zao jalona ty aminareo ahitana fa tsy tonga dia mandalo fotsiny ianao. Tsy ny fitafana amin'ny vahoaka tsy mialoha tahaka izao ihany no nataon'ny filoha Karavalmanana nandritra ity fotoana ity, fa nitsidika tokantrano mihitsy ny tenany ary avy hatrany dia nitondra fanampiana.
Simba io. Tena simba mihitsy. Lasa ny azo avy aho. Daholo iny zany natao. Iaho le vily amin'ny tefa horetirety dia sy petao koa. Simba io zao mba tia mba avitravitra ny taponana ny tony dia zay fotsiny zany zay simba daholo kely tena zany tena io daholo eo. Somary laseritseritra ihany hoe tsisy malaky no mandeha rery. Maro zay sisy azo misy tena taotao ekandro tonga varohevitra dia raha bitaka mbola sisy azon'olona hoe tsy mba famapenda agnarina foa alaina listy agnarina fa sy sisy hoe agnarina alaina listy foana fa sisy tonga zany famapenda atao tonga dia atao renareo tena bikony taraka renareo mahitanao miasa dia tonga dia na zay ny azoko atao aloha Sisy petrana dia tena tonga misy na io fa mbola hitako raha pitsy sy mba daholo ny tranaka io ao ny vaka vera manainy dia misy ny sy mba daholo ny fananana tena merina tamin'ny firy igny tena ohatran'ny tena sahirana misy aika be misy no sahirana isy tena fanambalana zao ihany feno olona vory avokoa izay rehetra nolalova ny filoha Marakaravalomana teto Mananjary. Ny tsapa dia miandrandra azy ny poniny Mananjary. Fitakalava hoy izy ireo no iainana eto ary lainga be fotsiny ny filazana fa nahazo fanampiana be ny vahoaka eto Mananjary. Vary iray kapoaka no nozaraina taminay teto. Tragno amina carrière tragnonay amizao ilohany nandeha ambany zay petranay aty vary kapoaka raika dia femba madiko raika azonay zay azonay hatra tamin'izay sabosy zay anareo ny tavandrana itona sy mavoa misy ny razoelo digna dia kianza magnara-penitra fô Jusque zao mbola vary kapoaka raika azonay nefa raha vitragno femba tapokapoaka femba madiko raika aleonay miantoka ny dada toy zay ihany razoel satria sitany andry razoel ny fahavoazanay aty fa ambadikany hitany idira isy foany an-tanàna fizahay Mananjary zany tena zéro mbola pitsalariny sy nahitany zany ahay nandalo taty fa sy nazaka sisy fagnampianatra eto efa hitany Mananjary simba io amin'izany piasan'ny mpanjakana sy misonitry fegnana mialafo vary ray kapoaka dia voanemba eran'ny tasikely zay isan'olona nefa misy folondragno misy fitondragno marobe misy mpianatra hatramin'ny fianaran'ny mpianatra dia simba daholo voalohany indrindra karô misy anay tanjomagna avia sy hita fanjakana io hatramin'izay ka hatramin'izay Tanakavy sy havanana ka izay Didi Maharary io no fihetsika izay naseho ny filoha Marakaravalomana teto Mananjary androany. Ny 520 ny tanànan'ny Mananjary no potika tanteraka saika tsy manan-kialofana ny akamaroan'ny poniny. Hatramin'izao tapaka ny jiro miandrandra ny filoha Marakaravalomana tanteraka ny ponina eto Mananjary amin'izao fotoana izao ary tenire matetika ny hoe mivereny ianao dada fa leo ny fitaka ataony fitondrana ankehitriny io izahay vahoaka. Izay ny amin'iny fahitra lafim-baovao afatanteraka indray isika nivoaka tamin'ny fanginany androany ireo fianakavian'ilay malagasy nidoboka aponja izay voalaza fa namono sino iray tety sy be oririka ka natonga azy ireo niditra aponja. Nazavain'ireo fianakaviana fa tsy maty no vonona nefa ity teratany sino ity fa maty ny Covid-19. Misy olona ambony nefa miezaka mandetika aponja ireo malagasy ireo ary miaro ilay teratany sino raha ny fanazavain'ireo fianakaviana tamin'ny mpanao gazety tamin'ity androany ity fanazavana. Tianainy manamarika zany eto fa ilay sinoa dia matin'ny Covid-19 ary ny polisy avy eo anivo ny surveillance du territoire no ny andraikitra ny fiambenana azy satria io sinoa io dia expulsé iala Madagasikara nidiny sisy tany tsika dia tsy afaka tonga dia ny expulsena dia ny surveillance du territoire ny andraikitra ny sinoa io. Rehefa tao amin'ny surveillance du territoire izy dia narary. Rehefa narary dia nanaovana test dia positif ny test natao aminy. Ny Institut Pasteur no nanao ny test dia positif ny test izay natao.
rehefa tratra forme grave isono io a dia niditra hôpitaly tao amin'ny hôpitaly kintana ary nindosy ny fahafatesana. Ity ny taratasy natao ny BMS izay milaza fa Covid-19 nafaty an'ilay sonoa fa tsy hoe ny vonoana na ny kendainy. Manarak'izay a misy procuration izay navoakan'io sonoa io a milaza fa nahazo procuration tany amin'ilay sonoa maty izy ny volana Oa itory an'ilay fianakaviana izy miditra ponja amin'izao fotoana izao. Ity procuration ity a dia tsisy légalisation fa Confucius Université nanaovana an'ity a cachet ity. Ho anay ihany koa ny lalàna ny jerena dia ny procuration dia maty miaraka amin'ny olona izay nanome azy. Faharoa tsy ny fianakaviana mihitsy ny namono an'ilay sonoa fa ny police ny surveillance du territoire ny andry azy ary mazava le PV andry zareo izay naseho teo a fa Covid nafaty an'ilay sonoa. Farany a nisy didim-pitsarana nampiarany tamin'ny Octobre 2021 satria nesoriny didim-pitsarana teo ilay sonoa satria tsy nahalofa-trano 10 taona. Tia ny didim-pitsarana izay milaza fa tsy nahalofa-trano io sonoa io. Tianay zany milaza eto fa tsy an'io sonoa io ny trano tia sopy fa any famirabona. Nanao fanambarana fampahafantarana mahakasika ny fitokonana faobe ataon'ny vaditany amin'ny ratsinainy ho avy izao ny fikambanan'ny vaditany eto Madagasikara. Anton'izany ny fitokonana izay filazan'izy ireo ny tsy fanarahan-dalàna sy ny atsonjay miatra amin'ny vaditany eo am-panatanterahana ny asany. Eo ihany koa ny tsy fandoavana ny mandement de citation efa ho taona maro izao. Anisany angatahany izy ireo ihany koa ny fanafanganana ny raharam-pitsarana mahakasika ny famonoana ny vaditany izay toa very anjaviny hatramin'ny androany. Hitsahatra araka izany ny fanaovana audience manerana nosy fa miandry ny fenkevitra mivoaka mandritra ny fivoriam-be tsy ara-potoana indray avy miverina manao izany ny vaditany raha ny fanambarana navoakan'izy ireo hatrany. Vaovao avy any Mahajanga dia lasany otsotra sy lasa contrat de bail ny ankamaroan'ny vakoka ao an-drenivohitra Mahajanga amin'izao fotoana izao. Zaridaina iray any an-toerana izay voasokajy ho isan'ny vakoka no vita titre sy borne amin'ny banky iray any an-toerana. Mitatitra amintsika ny antsipriany momba izay ny namana mpanao gazety samy mamonjy MBS Mahajanga. Efa miatsisy intsony ny patrimoine commune izay ny commune urbaine Mahajanga amin'izao fotoana izao, na io efa lava na io lasa contrat de bail ampitoatsika. Ohatran'ity jardin central ity ohatra dia ny banky iray eto Mahajanga no nahazo azy izay manana référence 3662 BR vita titre sy borne amin'ity banky ity izy io. Ary zay natonga an'ireto sampandrara faravitran-tany eto Mahajanga tonga nanao natao hoe rétablissement des bornes na mamerina ny borne amin'ny laoniny. Telo ny borne tokony teteto fa iray tiany sisa no napetraka. Rétablissement des bornes propriété antsoina hoe union commerciale banque 3662 BR. Zany hoe nisy fangatana officiel natao tany amin'ny service fanjakana service ny sampandrara fandrefesa-tany dia nandefa ireo fiantsoana an-tanatohatra isa-tsokajiny izay ary nametraka tsara ny fiam-potoana voafetra ao anatin'ilay fiantsoana dia tonga izay androany nanatanteraka an'ilay izy izay tany efa titre borné tany amin'ny 10 décembre ray sy roa arivo. 70 taona ny contrat de bail araka nambarana ity agence immobilière eto Mahajanga ity izay tonga nanao an'izany asa nampanaovana azy izany. Moi je suis agent immobilier à Mahajanga et j'ai une personne qui est venue me voir un jour avec un dossier d'un terrain. C'est une institution et donc il ne savait pas où ça se trouvait, il ne savait pas ce qui se passait. Ils avaient trouvé ça dans les archives à Tana, dans le siège de la société. Et du coup on a un peu cherché et on a trouvé qu'ils avaient un bail emphytéotique de 99 ans depuis 2001 sur ce terrain. Lasa araka izany ny ampanontany ity zaridaina ity amin'izao fotoana izao tsy manaiky hatramin'ny farany an'ity fananam-bahoaka sy fananana commune ity ny mpanolotsaina ny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Koa eto izay dia maneho an'izay tsy fankasitrahana ny fakana ny fananam-bahoaka zay. Zahay moa efa nisy fijerevana an'ireny olona izay nanao contrat de bail tato amin'ny commune rehetrarehetra reny tany amin'ny exécutif fa ny valiny avy any moa dia vitsy foana ary tsy hitanay tao anatin'izay zany
ho an'io contrat zay misy eo amin'ny jardin centre io. Fanisehona fitohanana lavareny izay niteraka fimemenomana tamin'ireo mpampiasa lalana tany amin'ny lalam-pirenena fa fitoiny androany maraina. Kamion tsy valana teo ampovoan'ny arabe no natonga izany araka ity tato-baovao ataony namana mpanao gazety Mialy Rarombana sy Tahirinena ity. Nanomboka tamin'ny fitora sasany maraina teo no tapaka ny lalana teny amin'ny lalam-pirenena fa fito teny Andranonanahary 2 kilometatra tsy hiditra Ambatofotsy. Kamion lehibe iray no tsy afaka sinibahana teo ampovoana arabe tamin'izany noho ny tsy fifehezan'ny mpamily ny familiana n'ity fiarabe ity araka ny fitantarany ireo nanatro maso. Vokany tsy nisy afaka nandroso sy nandeha na ireo fiara avy any Ambatolampy hiazo an'Andrenivohitra na ireo avy aty Antananarivo hiazo an'iny lalam-pirenena fa fito iny. Naharitra ora roa latsaka kely teo ny fitohanana izay niteraka fahatarany ireo olona monjy fotoana fa ihany koa niteraka fahatsiantoka ho an'ireo taxi borosy. Nanatra sy maha izy izao malarivo dia andeha ivoaka izy sy maraina teo iny dia tsy hain'ilay sofera tsara koa ngale nanodinodina ny lohany iny dia izany nampatsy afaka ilay pneu antakany iny teo dia vaky pneu be anankiroa ary izy izao iny tao camion be teo iny fa tamin'ny maraina ny teo tamin'ny fitsasany sa tamin'ny valiny tahiavybiafy ary avaratra dia avy aty Ambatofotsy konko raiky teto izay brone rehefa miantso zao fa zay tavely eto amin'io casual anay zao tsy maintsy lany amin'izao ny fotoana anay aloha very be dia be nefa ny anay fotoana enjehana be amin'izao dia mahery zany fisika teto ila fiara anay fa orignao fiara mbola lava be ny filaharanao fotoana maika amin'izay namonjy fahoriana andeha any Ambosy tokony hoe mba hamonjy lera dia tara nefa noho ny amboteillage teo eo amin'ny adiny iray latsaka kely teo zay nijanonanay teto le fahataran'ny olona zany no fiatraika an'eo. Ireo mpitandro ny filaminana sy ireo olona tena manodidina moa no nifandrimona tamin'ny fanalana ity fiarabe ity teo ampovoan-dalana ka nahafahana namerina ny fifamoivoizana tamin'ny laoniny. Ny lafomba vao-maresaka iraisam-pirenena mpitsara sy mpisolo vava anjatony no nanao fihetsiketsehana teny amin'ny lapan'ny fitsarana any Tunis ny alakamisy lasa teo entina indrindra anoerana ny fandravahan'ny filoka Saïed ny filan-kevitra ambony ny fitsarana any Tunisie. Onja lalàna Ranavy sy Andry Rakoto Malala. Mahery ndronjato ireo mpanao fihetsiketsehana nitangorona teo ivelan'ny lapan'ny fitsarana nanohana amin'ny fitokonana nataon'ireo mpitsara sy mpisolo vava ny alakamisy lasa teo tao Tunis renivohitra Tunisie. Antony nanaovana izao fihetsiketsehana izao ny fanoerana ny fandravan'ny filoham-pirenena tunisianina Kais Saïed ny filan-kevitra ambony mpitsara ny an-toerana. Ity faran'izay vao avy nampiato ireo parlemantera voafidy tany Tunisie ny volana Jolay taona 2024. Anisan'ny nandrisika ity filoham-pirenena tunisiana ity andrava ny filan-kevitra ambony mpitsara ny an-toerana ny filazany fa firaisan'ireo mpitsara tendro amin'ny atoko Ennahda izay atoko ny fanoerana ny Tunisie. Etsakilany tsy ny mpitsara na mpisolo vava ihany no mitaky ny amerenana ny filan-kevitra ambony mpitsara fa saika ny ankamaroan'ireo vahoaka tunisiana dia mangataka izany avokoa. Ho fanehoana izay fitakian'izay dia nanao akanjo mainty sy ny lanja sora-baventy teo alohan'ny lapan'ny fitsarana ny mpitsara sy ny mpisolo vava ny an-toerana. Anisan'ny songadina tamin'izany sora-baventy no lanjain'izy ireo izany hoe fanitsakitsahana ny zo sy ny fahalalana ny famotehana ny filan-kevitra ambony mpitsara. Fa ankoatr'izay dia soratra anisan'ny songadina ihany koa ny hoe tsy misy fahalalana sy demokrasia raha tsy misy fitsarana mahaleo tena. Na dia teo aza nefa izay fihetsiketsehana izay dia nilaza ny filoha Saïed omaly nandritra ny filan-kevitry ny minisitra fa hivoaka atoato ny didim-panjakana manafoana ny filan-kevitra ambony mpitsara ao Tunisie. Samy nanakihana ity fanapahan-kevitra ity avokoa moa ireo fikambanana maro any an-toerana toy ny Avocats Sans Frontières sy ny fikambanana iraisam-pirenena manohitra ny fampitsaliana na ny OMCT ary ireo mpanao politika tandrefana. Vaky ny ady eo amin'ny samy mpanohana any Andrajoelina amin'izao fotoana izao. Hita mibaribary eny anivon'ny fiarahamonina sy eny anivon'ny tambajotra-tserasera rehetra eny ny izany ady misy izany. Tsy natao agaga nefa izany satria dia ny lohany mihitsy no efa natsatso hatramin'izay. Raha ny fanehoan-kevitra nataony solombavam-bahoaka Emilien Rambosalama tamin'ity androany ity ny Antsiprianzary eo amin'ny sary sy ny ratsariny Mateo Prince. Ny lohany mihitsy no efa natsatso hatramin'izay ka tsy magaga raha hita mibaribary ny ady trano sampanohana any Andrajoelina amin'izao fotoam-pitondrany efa misasaka mahery izao. Raha tsy laza isika dia ahitana dosie maloto mivoaka trany ireo minisitra amperinasa ny Andrajoelina isak'izay governemanta atsangany.
io izao ny raharaha imbika erlaza teo ihany koa ny raharaha brunel razafitsandrofa izay solom-bavambahoaka IRD no sady filoha-lefitry ny antenimera-pirenena ihany koa nandalo ihany koa ny skandale tamin'ireny oronam-peo nisy ny ministry ny raharaha-mbahiny ireny hitany baribary ihany koa ny raharaha écran plat na voasaringotra ny ministry ny atotany teo aloha ny raharaha Mbs Zoma amina miliara maro tao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny raharaha SMMC na voatontonona any Rinara Kotomanga izay talen'ny serasera ny présidensa teo aloha maharary ihany koa ny tontolon'ny kolotsaina no nataony ny Lalatina Rakotondrazafy tamin'ny fanesorana ny tale général ny OMDA ka mampisarabazana ny mpanakanto sy ny mpamorona amin'izao fotoana izao ary vao tsy ela akory zay ny raharaha na voatontonona any ministra ny serasera sy ny kolotsaina sy ilay mpanakanto malaza Mr Saïd ary Andry Andriatongarivo izay vady andefimandry ny Lalatina Rakotondrazafy sationa fotsiny ihany ireo fa ny hita dia tsy laoza ny skandala maro isan-karazany izao fanjakana rajoelina izao zay le tsamiteny tsy samanitsy ny filoham-pirenena zay le mahafateto satria na tsy mety ary atao le filoham-pirenena dia tiafana ohatrany hoe 13+6 teny 18 dia mitehaka le mpitondro mitehaka le mpanina dia tsy samy teny an'le président hoe monsieur le président diso ane zany fa 13+6 ane 19 fa tsy 18 tsy samy teny an'izany dia miteny le président marina zany zao dia ohatran'izay koa ny zavatra nitranga koa tamin'ny farany teo nyteneniny tany amin'ny faritra atsimo tamijery dia hoe faly aho mahita an'le EPP potika sy indrehetra rehetra zany ve nao ve filoham-pirenena dia ohatran'izany zany hoe le fitantanany raharaha-pirenena mihitsy zany tsisy dia faly ve nao hita le EPP simba dia rehefa faly nao hita le EPP simba misy 3 arivo mahery dia tsy mianatra amin'ny mpianatra dia faly ianao zany fa tsy mianatra ireo mpianatra ireo dia faly ianao zany fa tsy maininino ireo mpianatra ireo fa tadio fa ireo mpianatra ireo no avy firenena efa EPP 2 arivo zany firoviana anao vao avita trano asolo an'izany dia faly ianao zany fa simba izy fa tsy mety ihany angamba hoe vita misy indray ty mibizina dia ataony hoe maika dia maika ty zavatra ty ka dia tsy misy tsony ny atao appel d'offre amin'ny fanamboarana ny EPP ty fa tonga dia atao de gré à gré dia mandeha daholo amin'izay ny kama rehetrarehetra nao an'le EPP rehetra dia zany ve filoham-pirenena ve dia tena an'izany za ve dia fitantanandraha mahomby ve zany tena tsy mety zany zavatra zany ka eto aho zany dia miteny hoe reha ohatran'ny efa tsy ho zakanareo tsony ty zavatra ty fa raha ohatra tsy ho zakanareo dia aloha tonga dia miteny hoe tsy zaka fa tsy hanao zavatra ohatran'izao satria ny zavatra atao amin'izao fotoana izao araka ny teniko fona tamin'izay dia resaka fitantanana firenena pilotage à vue ohatra mitondra hélicoptera tsy manana kapo hoe mandeha ohatra ny roplanina dia miakatra dia 10 kilometra dia mena kapo dia lasa mandeha fa tia mandeha hélicoptera mandeha oloha mahita obstacle dia miala dia aonareo naovana ty fa tsy misy fitantanana mazava atao amin'ity firenena ity mahagaga sy mampametra-panontaniana tokoa ireny korotana sy skandale eo anivon'ny mpanohana sy mpiara-miasa amin'ny andro rajoelina ireny fa natanteraka ny mpanara-baovao saingy enatra goavana ho an'ny manan-tsaina sy manam-panahy nefa ireny kanefa hita fa mandeha ho azy ho an'ny mpanohana ny andro rajoelina sy ireo mahazo tombontsy manokana miarady aminy mitokosa ny ezaka sy ny asa sosialy fitsinjovana ireo mpiray-tanindrazana ataony olony atoko tiky Madagasikara amin'izao fotoana izao androany dia nanolotra boky fianarana ho an'ireo mpianatra eny amin'ny CEG Ambalavao district Atsimondrano indray tamin'ity androany ity ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafy niaraka tamin'ny fikambanan'ireo vehivavy TIM ao anatin'ity district ity mialy rarombana tahirinena ny fianarana ny lova tsara indrindra mbola mitoetra amintsika malagasy izany fomba fitenenana izany hatramin'izao mbola olana sedren'ireo ankizy sy ny mpianatra nefa ny tsy fahampian'ny fitaovana ampiasaina indrindra fa any amin'ireo toerana somary ambanivohitra antony nahatonga ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafy sy ny fikambanan'ny vehivavy TIM ao amin'ny distrika Atsimondrano nanolotra boky fianarana ho an'ny CEG Ambalavao. Ny hetsika natao androany zany dia hetsika ny vehivavy tiako Madagasikara iarahana amin'ny solombavam-bahoaka voafidy teto Atsimondrano fanolorana boky ho an'ny mpianatra eto Ambalavao CEG Ambalavao satria ny vehivavy tiako Madagasikara dia mijery manokana ny sosialy
dia tafiditra ao anatin'izany ny resaka fampianarana. Izay nanosika anay hanolotra izao boky izao an'reto ankizy mpianatra reto. Dia eo ihany koa na mandroso ary ny resaka teknôlôjia hafa foana ny zavatra tovozina ao anatin'ny boky. Dia izay no mahatonga anay hanao izao hetsika izao. Nisafidiana ny sujet Ambalavao satria toerana azo lazaina hoe ambanivohitra tsy dia manafahefana loatra ny ray aman-dreny hividy izany boky izany. Faly sy nankasitraka tanteraka izao fihetsika fanomanana ny zaza malagasy izao ny Italia eo anivon'ity sujet izay ahitana mpianatra 27 ity. Samba no ity tompona andraikitra ity no nisy olom-bavambahoaka nidiny fotony sy nanampy azy ireo tahaka izao tany toerana. Ankoatran'ny tsy fahampian'ireo fitaovam-pianarana, olana goavana izay iraisan'izy ireo amin'ny sekolim-panjakana rehetra ihany koa ny tsy fahampian'ny W. Tena zava-dehibe io satria fitaovana anankiray entina mampita sy andraisana fahalalana. Raha ireo isan'ireo dia tsy ho ampy. Ny mpianatra eto amin'ny CG Mbalavao kely ananana no ahiratra io ny ezahana. Tena ilaina dia tena ilaina tokoa satria raha ny fijeriko azy fahitako anazy io mijery tomba maso fotsiny ako tena zavatra tsy ananana eo anaty biblioteka. Zay zao te tamin'ny somary orambe iny dia tena dibo zany tao biblioteka ny taratasy rehetrarehetra amin'ny resaka olana ihany koa dia ny aty zany mbola tsy dia misy resaka elektrônika. Mbola itony ezaka ho fanampiana sy ho fanosihana ireo zaza malagasy amin'ny alalan'ny fizarana boky fianarana tahaka izao araka ny nambarany solom-bavambahoaka Alankatsimbazazy sy ny fikambanan'ny vehivavy TIM ao amin'ny distrikana Atsimondrano. Talohana Ambalavao efa nisy sekoly nisitraka boky tahaka izao ihany koa teny tsy afaha. Fa amin'ny 15 ny volana Febroary ho avy izao no ikatona ny fanavoazana ny lisam-pifidianana eto Madagasikara. Mbola betsaka nefa ny tsy fahatombanana hita eny anivon'ny fokontany amin'ny fanatanterahana izany satria dia tsy ampy ny fanentanana ireo olom-pirenena avy amin'ny seny araka ny fanehoan-kevitry ny solom-bavambahoaka Madagasikara Alain Ratsimbazazy tamin'ity androany ity. Nanentana ny malagasy hanao ny adidiny sy andray ny andraikiny ialana amin'ny fahadisom-panantenana ihany koa ity olom-bofidin'ny antoko TIM ity. Fanazavana. Rehefa nitsidika fokontany maromaro ny tenanay dia maro tamin'ireo fokontany zany no nahatsapa fa vitsy dia vitsy ny olona no manatona ny biraom-pokotany manao an'izay fanamarinana ny anarana amin'ny lisam-pifidianana izay. Tsapa ihany koa fa tsy ampy ny fanentanana izay ataony ny tompona andraikitra indrindra ny eo anivon'ny seny sy ny ratsamangaikany eny anivon'ireny fokontany samihafa ireny. Noho izany dia miteraka aya amin'ny mpisehatra ara-politika ny tsy fanentanana ny vahoaka amin'io lafiny lisam-pifidianana io. Izany hoe tokony hisy programa na pakady aperaky ny fitondram-panjakana amin'ny fahafahafantarana ny vahoaka malagasy fa fotoana ny fanavozana ny lisam-pifidianana zao ary voafetra ihany koa ny fotoana izay ahafahana manao an'izany ka tokony hisy zany sensibilisation mafy be ho raisin'ny fitondram-panjakana sy ireo société civile mifanandrify amin'izay andraikitra zay mba ho fantatry ny vahoaka rehetra indrindra ny feny 20 taona miakatra ny asarobidiny ny fijerena ny lisam-pifidianana amin'izao vanim-potoana izao mba tsy isian'ny nenina ho an'ny tsiraray amin'izay mety ho voka-pifidianana raha mpitseo na raha afaka mpitseo dia ilaina zany ny mamita an'izany fanamarinana ny anaran'izany satria adidy ny olom-pirenena ny eo ny safidiny amina vanim-potoana anankiray zany hoe amin'ny vanim-potoana ny fifidianana ka mba tsy isiany zany fahadisom-panantenana ohatra amin'ny voka-pifidianana zay ho avy eo dia anisan'ny tompona andraikitra ilay olom-pirenena anankiray amin'ny tsy fanaraha-maso any lisam-pifidianana any amin'ny faritra izay misy azy. Fa mbola namafisy ny solom-bavambahoaka Emilien Rambosalama indray ihany koa androany fa tsy hisy mihitsy ny fifidianana madio sy ekeny rehetra eto Madagasikara raha ina hiteraka korotana ihany koa nefa izany raha toa ka tsy misy ny fihanan-doha nasionaly eto Madagasikara. Fanazavana. Izany hoe izao firafitry ny seny amin'izao fotoana izao sy ny firafitry ny ACC amin'izao fotoana izao sy ny fipetraky ny président fokontany amin'izao fotoana sy ny lam-pifidianana dia tsy amin'ny valim-pifidianana mangarahara na amin'ny fifidianana madio misitsy. Ny antony dia zavatra tsotra ny filohan'ny fokontany izay tokony efa nofidiana hatramin'izay dia tsy nofidiana va tenitenena fidina ny antony mba hisiany le calcul politika ahafahana
mana manova ny liste ny fifidianana mafana mame baiko satria tsy olombo fidy reo lehibe amin'ny fokotany reo resy fokotany reo dia omena baiko fotsy manatanteraka dia zay teneniny mpitondra fanjakana avy any ataovan'izao telistia dia zay no atao zany tsy maintsy atao aloha zany zavatra zany faharoa manaraka zay la lampifidianana mikasika ny lampifidianana dia tsy maintsy mila jerena akaiky mihitsy hatry ny fotony ary raha lalàna amin'izao fotoana izao no jerena dia zany niteraka savorovory tao tamin'ny fifidianana ny seretrera tao nanomboka tamin'ny députation dia nomboka tamin'ny filohan'ny république tamin'ny municipalité sy ny communal tao dia jereo zany hoe mbola enina amin'izao dia ohatran'ny hoe mbola tiatsika ny hoe isian'ny gidragidra afa-tsy ny sorona ny solombavam-bahoaka voafidy lany taminara ny antoko tiako Madagasikara teny amin'ny boribory tany fahenina teny nandritra ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity nanitsy ny fitondram-panjakana mikasika ny sosialy izay tena marary ny vahoaka ka miteraka korotana sy lafin-javatra maro eto amin'ny firenena toy izany ihany koa ny sehatra ny fampianarana izay mila atsaraina avitra sonina be sy tokiramarla tokony ho atao vaindohan-draharaha ny fijerena fotony sosialy izay tena mampitanondrika ny vahoaka malagasy amin'izao ho ity solombavam-bahoaka ity ao ny fiakaran'ny vidim-bary ny tsy fisiana asa sy ny maro samihafa ka lasa mitarika amin'ny tsy fahandriam-pahalemana etsy sy roy izany no tsindriny manokana ny tsy filaminana iainan'ny vahoaka eny amin'ny boribory tany adidiny andray matao misitra hoe inona misy zany no endrasanao efa nasanao faty daholo fa ny olona vao mandray andraikitra ianao ao anatin'izay efa nangataka hoe mio poste avancé anankiroa ambo manarina roa eny ary nangatahako aminao hoe aliany tapany atsinarana efa misy nge faniriny toerany sy tapany andrefany roa taona zao nangataka an'le izy aleo fajerena aisa le izy eo koa faniry ny fitaovana mio moto maromaro reo polisy reo afana manao ny asany ary eo koa dia hoe tena manao ny asany ve ny polisy sy ny gendarme amin'izao fotoana zao zany zany point d'interrogation tokony apetraka ho an'ny ministra sy ny seka zany amin'izao fotoana zao raha Madagasikara mihitsy io antso androany ary baiko no ataoko hoe rehefa tsy hanao ny asany nareo satria anakaraha mahavoaka nareo nge zany ry ministèren'ny polisy ny sécurité publique ho an'ireo gendarme rehetra ho an'ny seke ny karamainy nareo hiaro ny vahoaka sy ny fananana asan'ny fitondram-panjakana zany arovo ny vahoaka amin'izay tsy fandriam-pahalemana zany fa nareo tsy manao ny asany fa teo ihany koa ny lafin'ny fampianarana izay misidra olana goavana amin'izao noho ny fandalovana valinaretina sy ny rivodozan'ny sesy mila hatsaraina ny fomba fampianarana amin'ny lafiny rehetra satria tokoa io ny fototra miantoka ny hoavin'ny taranaka any aoriana ka tsy ekena ny fanaovana azy atsirambina mbola tsisy politika mazava ny fanabeazana napetraka hatramin'izay nazona ny fahaleovan-tena fa andao tsika ary zalahy ry zavavy sy ministra amin'izany ny kondo izay hoe andao anao politika ray goavana be ao anatina 5 taona hoe anarena antsika ty fampianarana ty eo ny programme scolaire atsaraina fa tsy mifanaraka tsony ny toetrandro tsy mifanaraka tsony amin'ny toetsain'ny gasy fa andao atsaraina io mba hanaraka ny contexte national sy ny contexte international raha izay ny faharo ny fomba fampianarana andao mba fomba fampianarana arako ny tokony izy no atao zay le hoe approche pédagogique efa afaka baka ny ankizy hatramin'izay ka hatramin'izao de tsy hay miany no inona afaka baka ny ankizy de anzay hoe anao inona ianao tena atao daholy manao konkorana kevatra izy de izy afahana no atao izy gasy no hoe tsy mahay faly fandrindrahana ny fomba fampianarana teto Madagasikara ny tsisy hoe guide d'orientation scolaire zay dia zay ihany koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy ny toko manakatona ny fotoanan'ny famparahalamba-bao tamin'ity androany ity isoraka ianao nanaraka izany hatramin'ny farany takana mazatra ny fandarana global news avy hatrany no arahinao aorin'izao famparahalamba-bao izao aorin'izay kosa no anarahinao ny andia tantara na ny série mitondra ny lohateny hoe Gli ny ronan-tsary indray amin'izay kosa arahinao aorin'izay andia tantara izay dia mitondra ny lohateny hoe Midnight in the Switch Class ny sampana famparahalamba-bao dia misaotra anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany ary mame fotoananao ho amin'ny rampitso indray tompoko lahy sy tompoko vavy venao mo tompoko